Ando, ina tsara moa le atao hoe Hery Madagasikara. Hery Madagasikara zany a dia orinasa sosialy voalohany indrindrany a zay Sosialy. sosialy. Orinasa Dikan'io izy a orinasa fa sosialy zany sosialy. tsy mitady tombony. Fanatombony. Tsy mitady tombony fa Fanatombony. résoudre problème Social. social izy a amin'ny alalan'ny activité commerciale zay ma hoe D'accord. entreprise anazy ihany aloha amin'ny voalohany. Ny foronina tamin'ny taona 2024 dia miasa ho an'ny fampandrosoana ara-tsosialy sy ara-toekarena ny tontolo ambanivohitra eto Madagasikara. Inona ny tena hoe asany, inona zany ny tena hoe zavatra ataony any manolotra angady, Tsy manolotra angady aloha fa amin'izao fotoana izao zany a manao réseau ana kiosque énergétique solaire zay mihitsy fiantsoana anazy na amin'ny teny gasy tambanjotra ana kiosque mandeha amin'ny herinaratra ny masoandro moa zany. Dia avy amin'ny kiosque io a no anaovan'ny entrepreneur zany hoe maka entrepreneur izahay originaire ao amin'ilay toerana dia izy no migérer an'iny kiosque iny a dia izy avy eo mamolavola ny activité rehetra zay tenen'ny Hery Madagasikara hoe ohatra izao zany aloha no produit service izy midistribue ny produit service solaire. Zany hoe ilay kiosque zany a dia misy herinaratra ao amin'ilay kiosque. Le kiosque dia trano aloha voalohany indrindra dia ao amboniny misy panneau solaire dia any anatiny ny système solaire rehetrarehetra. Inona mahatonga an'ilay hoe kiosque no atao an'izay fa tsy tonga dia ilay tokantrano eo amin'ilay toerana eo ambanivohitra eo? Satria ny kiosque aloha dia zay ny hoe any Hery Madagasikara manokana aloha iny a dia iny zany efa hoe enseigne napetraka mihitsiny a dia zay mihitsy le modèle tianay ampiseho zany hoe vao tonga amina toerana misy kiosque any Hery anao dia fantatra hoe kiosque any Hery Madagasikara io. Firy zany zao ny aiza avy ny faritra efa iasan'ny Hery Madagasikara? Anaky sivy izy amin'izao fotoana izao a dia concentré amin'ny haute terre sy ny sud-est zany amin'izao fotoana izao a dia ankehitriny a 70 izy amin'izao fotoana izao. Firy? 10 amby zato. Rovinao no misokatra ny fiherenana tsiro madilo vao tranon'ily izy teo kiosque any hoe ho avy sa tsy ho avy? Ie vao tamin'ny tapabolana angamba izy teo no somary nidina kely aloha dia mandra-piandra ny izay hitatana anazy vaovao indray any aloha dia zany hoe mitady entrepreneur kiosque zany nareo zao monina sy mipetraka any amin'ny faritra iny? Ie zay zany le fandeha zay ry izy ry meva izy teo meva ny arivo izy teo a meva ny arivo fa dia mitady entrepreneur kiosque zany ny Hery fa ohatra ka mahita ianao tonga dia atsovy ny Hery fa ho tonga any Hery sady mampifaniry afaka fantarina ve hoe firy eo zao ny migoka an'io vokatra ataon'ny Hery Madagasikara? Tonga dia mariako aloha hoe vokatra voalohany dia ny fampanofana jiro dia ho resako en terme an'izay zavatra izay zany dia izy izay hitantsika eo amin'ny plateau ireo moa zany zao ny karazana jiro ampanofainay amin'izao fotoana izao dia ankehitriny zao ny statistique anay dia à peu près 34 000 jiro isan'andro no ampanofaina eny amin'ny toerana jiro fotsiny izay dia ny ankoatr'izay moa zany mety hoe misy mpanjifa avy eo arakarak'ilay kiosque hoe misy frigo dia mivarotra yaourt, misy anao dia ohatray dia izay mandalo eo dia mividy yaourt na fa nga mazaka frigo koa mazaka système tena système ngeza le izy zany hoe iny trano iny mihitsy dia feno panneau solaire eo amboniny. Andraso tsy azoko tsara zany hoe misy aloha ty vokatra ty ty ampanofainao dia misy koa zany a panneau solaire ny ampanofainao? Le trano asina panneau solaire eo amboniny. Ohatra tranoko? Le kiosque. Le kiosque dia asina panneau solaire dia iny kiosque iny zany ao anatin'iny amin'izay ny entrepreneur no midéveloppé an'izay zavatra tiany atao à partir an'iny panneau iny. Zany hoe tsy hoe izay tiany atao moa zany fa ny vokatry ny Hery. Dia maka aiza le frigidaire an'ilay olona? Ao anatin'ilay kiosque. Ka le kiosque nge trano mihitsy. Zany hoe feniky io le raso io mantsy no entrepreneur kiosque io le any Analavory no misy anazy. Raha ohatra ve zany zao ka hoe misy frigidaire ohatra ny raisiko any fara zao ohatra ny any Analavory izy dia manana frigidaire zany dia ateriny eo aminao amin'ny kiosque le frigidaire? Le izy ana ao amin'ny kiosque mihitsy. Zany hoe ohatry ny hoe mpivarotra reny dia zany hoe ianao zany afaka manao activité hafa ankoatran'le jiro.
Zany hoe misy frigidera zany a dia tonga ohatra ny fara avy ny an-tsena izy a dia ampidiriny eo amin'ny frigidera eo amin'ny kiosque anao ilay tsenany satria ampangatsiahany le izy ohatra hoe mitondra zavatra izy ohatra ny mitondra yaourt izy zay ve mifandehany tsy zay fa ahoana zany hoe ohatrana zao a mivarotra manao jus yaourt jus reny de ohatra hoe ny olona makatsiro de mividy avy eo mividy zavatra ao amina zany le zavatra glacé le frigidera zany ao amin'ny kiosque mihitsy frigidera zany anao ie ana vidiana tamin'ny ery ay vidiana tamin'ny ery alohan'ny sokafany kiosque fa ina mivarotra télé zay tsy mivarotra ho an'ny olona ety ivelany fa à partir any amin'ny kiosque ihany zay no mivarotra zany hoe raha ohatra zany nareo ka tonga any amin'ny ery hoe za mba meo télé aloha dia tsy manao an'izay zay hevitra ho an'ny olona afaka anokafana salle na vidéony misy mihitsiny ka misy zao raha ohatra hoe ambanivohitra ohatra zao hoe ohatra za zao mantsy analavory efa azo lazaina vilona vohatra dia tsy possible mihitsy hoe andeha hanao vidéo za fa ohatra zao ilay any ambanivohitra reny manao ohatra zao hoe tsinjoarivo manga zao manao vidéo mihitsy izy de mety fotony na zao ny télé misy télé ao amina fa mijerena télé fotsiny fa ny kiosque anao zany ngeza be dia misy olona afaka mijery eny zany hoe sitomana kila fotsiny zany le izy fa ina tonga anao hoe andeha hanao entrepreneur kiosque zany efa nisy asa teo aloha fa mba mitadiny tsaratsara kokoa tsaratsara koa dia tenenao zany hoe tsaratsara koa zany ie tsara manaona tena zany manahoana ny fandraisan'ny olona any an-toerana an'ilay hoe io le hoe ry io zany ny tena arabaky tena hoe misy mazava dia nitondra hazavana misy mazava dia misy ny hazavana misy ny hazavana manaona fandraisan'ny olona an'izay tsy misy mazava dia tsisy ny hazavana nisy kely ihany izy ia fandraisan'le olona an'le jiro a hita hoe nisy fivoarana aloha le tanàna na dia misy tanàna misy na dia hoe tanàna misy jiro ary raha ohatra hoe ny ao amina manokana voalohany indrindra ohatra hoe mivarotra amoron-dalana tsy voatery eo isy jiro satria raha ohatra hoe ry izy mipetraka dia andeha ary amoron-dalana izy ny varotra tsy ndeha hisitona jiro amin'ny mihitsiny dia matetika le olona zany tambola tsy misy jiro zany dia mampiasa an'le pétrole kely reny izy ie na le lapsi dia ohatrany asiana dia avy nefa rehefa nisy le jiro a dia raha ohatra izy hoe amin'ny fito izy dia mody amin'ny fito ariva mba misy le jiro mba mivalo sasany ohatra zany hoe mba zany hoe zay ny anankiray a dia ny anankiray koa mba mampiena ny isan'ny zazateraka satria mba mijanojana ny velany aloha izy any tokony anao anatin'ny méthode contraceptive zany tony maharitra dia firy ny firetany jiro izy rehetrarehetra maharitra paray ny andro daholo zany a ie zany mihitsiny chargena firy ty zao a adiny roa ry a misy baran'izay misy ohatra ny telefona baradimy dia indraindray le izy tsy lan'le olona fa raha tena lany izy dia adiny efatra nefa ny izy le aterin'le olona tsy dia lany fa zany hoe mbola misy roa telo dia arakarak'izay hoe mety adiny ray fotsiny io ve iandro tsy afaka ampiasaina eto andrenivohitra hoe atao ahoana moa zany fanoloana raha sendra misy ny délestage azo ampiasaina izy fa tsy manao an'izay ny ery tsy manao an'izay ny ery tsy manao an'izay ny ery zay le hoe orinasa sosialy ny ery Madagasikara dia any ambany tontolo ambanivohitra no atao ka ny ambanivohitra izy hoe ny tosy zao ambanivohitra eny ery atao samy manana hoe ambanivohitra fa tsy manao an'izay zay fa tsy maintsy eo anivon'ny kiosque foana zany no modèle no atao dia ona tsisy mangalatra very zalahy rehefa le tsisy satria tompontsoany ho anazy ihany io dia tsy afaka sady zenaka ile izy atao io manaona kay ny atao raha ohatra ka te hiditra entrepreneur kiosque ny olona iray le izy aloha dia mandalo fifantenana maromaro
izay atao any atoerana sy aty amin'ny aty Antananarivo mihitsiny. Dia voalohany raha ohatra ka hoe efa misy ny kiosque dia mandefa affiche izay any atoerana eny mitady entrepreneur sy ny sisa sy ny sisa dia hoe zao avy ny minimum tokony ananany entrepreneur. Dia avy eo izay voafany izay mandefa ohatran'ny hoe recrutement mihitsiny izany ilay izy dia jerevana eo atao daholo ny antanina ny mponina manodidina manao ny olo io azo atokisana ve nareo ve matoky an'io fantatrareo tsara manao na ny toetrany. Zany hoe misy enquête de moralité zany. Enquête de moralité mihitsy fiantsoana azy volazanao. Dia avy eo mpanao test kely dia sur ny CV any avy eo hoe ohatrany ahoana ny zavatra efa nataony teo aloha efa mba manana expérience ana fitantanana ve izy sa tena mbola afaka BBC sa ohatran'izay. Dia avy eo mandalo enquête dia test tena recrutement tanteraka mihitsy ilay izy dia izay.